Efa tsy miavona tsony mpitondra fanjakana ankehitriny amin'ny paikady politika maloto hiatrehana fifidianana solombavambahoaka. Manao kidnapping amin'ny fomba mihaja izy ireo ankehitriny. Misambotra kandida ho solombavambahoaka, misambotra mpiasa mpanjakana. Tsy hizoviana amin'ny tsirairay ny anton'izany rehetra izany. Ho antsika izay mbola tsy mahalala dia ny tanjon'ny mpitondra fanjakana amin'izany dia aminganana ny mpifaninana mba hibatana fandresena amin'ny fomba malalaka. Tranga anankitelo niseho tamin'ny toerana telo samihafa no resantsika eto. Ny voalohany, tany vangain-drano. Nosamborin'ny mpitandro filaminana tamin'ny tsisy antony ny Ima Vitara Silvestre, kandida solombavambahoaka distrikan'ny vangain-drano. Nosamborina tamin'ny 9 aprily 2023 lasa teo izy taoriana nanaterany taratasy filatsakofidiana ho solombavambahoaka tao amin'ny distrikan'ny vangain-drano. Mariana fa tsy kandida atolotra nantoko politika izy fa kandida mahaleo tena. Fanontaniana mipetraka dia izao: inona ny antony isamborany mpitandro filaminana azy? Atreto aloha mbola tsy fantatra inona ny antony isamborana azy, ary tsy fantatra ihany koa nosamborina ho gadraina ve sa ho atao fanadihadiana, tsy fantatra atreto. Arak'izany, nitsangana nivoaka tamin'ny fahanginana ny ray aman-drenin'ny foko Antesaka avy ao vangain-drano. Toy izao ny antsoavy nataony reto ray aman-dreny reto: miangavy ny mpitondra fanjakana avy any Antananarivo mba hamoaka ny kandida solombavambahoaka Mahavita Ra Silvestre fa sahirantsaina ny ray aman-drenin'ny foko Antesaka amin'ny fotoana itenenantsika izao, satria tsy fantatra izy ireo mandraka ankehitriny hoe aiza kandida solombavambahoaka Mahavita Ra Silvestre. Tsy fantatra hoe na any ampigadrana na any amin'ny toeran-kafa na maty sa vila, tsy fantatra izy ireo izany. Ka miangavy ny tompona ndraiky mpanjakana izay ny sambotra azy mba hamela azy, hamoaka azy. Rehefa namezaka ny atota taratasy filatsakofidiana ho solombavambahoaka amin'ny anaran'ny tenany manokana indépendant teto vangain-drano Andriamatoa Mahavita Ra Silvestre asoina hoe tara, dia gaga izay fa nisy nididy fampisamborana azy avy any Antananarivo, ary dia noentina io zanaka io ary sy fantatray vahoaka eto vangain-drano na maty na velona na anampigadrana izy hatramin'izao. Koa noho izany dia miangavy anareo mpitondra fanjakana mahefa any Antananarivo zahay ray aman-dreny rehetra manerana ny kaomina raika amin'ny telopolo mandrafitra ny distrikin' ny vangain-drano ny amoahana azy sy misy atakany. Ankoatr'izay, nampitandrina ny mpitondra fanjakana ihany koa ireto ray aman-dreny reto. Nampitandrina izy ireo satria tsy tian'izy ireo ny isiny korontana eto amin'ny firenena. Izany hoe ny tian'izy ireo ampitaina dia izao: tsy hanaiko vita mora ny foko Antesaka manoloana ny fisamborana olon'izy ireo avy any vangain-drano. Noho izany dia ny mbola tsy misy korontana miangavy an'ny fitondram-panjakana mba hamoaka any Mahavita Ra Silvestre, satria tsy hanaiky an'izany ny foko Antesaka manerana ny nosy. Eto dia mampafantatra ny fitondram-panjakana ireto ray aman-dreny reto fa tsy tompona andraikitra ny mety isiny korontana raha ohatra ka misy ny tsy fahamoahana ny Mahavita Ra Silvestre amin'ny fotoana voafetra. Amin'ny fotoana itenenantsika izao dia mbola tsy hita i Mahavita Ra Silvestre kandida solombavambahoaka any amin'ny distrikan'ny vangain-drano. Tsy fantatra hatreto na any ampigadrana na any amin'ny toeran-kafa na maty na vila, tsy fantatra hatreto. Fa ny resaka mandeha miodina atao anatin'ny tambazotserasera dia ny atao fanadihadiana any amin'ny PAC any amin'ny tompona ndraiky mpanjakana misahana ny kolikoly. Mangataka ihany koa izahay ny mba ahafahany rehetra mirosaka ankalalana sy mitondra ny anjara birikina amin'ny vapantsoana amin'izao fifidianana solombavambahoaka izao. Izany no natao mba hisian'ny filaminana eto amin'ny distrikan'ny vangain-drano. Ambaranay fa sy tompon'antoka amin'izay zavatra mety hitranga eto vangain-drano sy izay mety ho ataon'ny Antesaka manerana ny nosy zahay, indrindra izay miteraka adipoko eto vangain-drano raha sy voahaza izao fangatahana izao. Arak'izany dia malalaka tsara ny fifaninanana fifidianana solombavambahoaka ao distrikan'ny vangain-drano. Tranga faharoa, saika mitovitovy amin'ny tranga fisamborana solombavambahoaka teo aloha ihany ity anankiray ity. Nosamborin'ny mpitandro filaminana ihany koa iarosona miandrazana François
taurin fametrahany taratasy filatsankofidiana ho solombavambahoaka tamin'ny distrikan'ny Nosibe. Tamin'ny zoma 5 aprily lasa teo no nanaovan'izy ireo fisamborana ary tsy fantatra hatreto inona ny antony isamborany mpitandro filaminana azy. Araka izany, tezitra tsy nanaiky ny vahoaka ny Nosibe nanoloana ny fisamborana amin'ny tsy misy antony any Arosona Mendraza François, fantatry ny maro amin'ny anarana hoe François Labanany. Araka ny hitaintsika misaro dia nitaky ny amoahana azy tsy misy atakandro ny vahoaka ny Nosibe. Satria ireto vahoaka ireto mahita fa famingianana kandida solombavambahoaka an'izy ireo no antony fisamborana azy amin'ny tsy misy antony. Ka miangavy izy ireo ary mangataka amin'ny fitondram-panjakana ny amoahana ny François Labanany tsy misy atakandro. Panao koa matanjaka mila tsaha hosidiny vahoaka. Dia atsika bôkô mila maromaro mivoria maromaro fa atsika ndeha tsenareo fanjakana eo fa tsena eo. Ay atsika nyfanazava amindreo, mety ny ataondreo aboaka andreo François, tsy mety ny ataondreo miady atsika mavia maro fa andeha fasiany atsika io e. Mila mamenika aminao fony atsika magnagny mba ho haindreo fa atsika tiaty. Taorian' izany rehetra izany dia namaly ireo tompon'andraikitra ny sambotra azy fa ho alefany Antananarivo atao fanadihadiana any Ampaka. Tompon'andraikim-panjakana misahana ny ady amin'ny kolikoly any Antananarivo. Misy afera kolikoly ilay nanaovana fanadihadiana lalina any Ampaka no antony isamborana n'ity kandida solombavambahoaka ity. Vokatra izany rehetra izany dia nenafana ny toedra rà, nenafana ny vahoaka itsy an-dany tsy manaiky. Ireo tompon'andraikim-panjakana ny sambotra azy te hitazona azy mandra-pahavitan'ny mission izay nampanirana azy ireo. Vokatr'izay, rehefa tonga ny 9 aprily 2023 arivo dia navoakan'izy ireo ihany ny François Labanany. Ary hitantsika amin'ireo sary io fa ravoravo ny vahoaka ary faly amin'izao fahafahan'ny François Labanany. Toy izao ny resaka ny fanaovan'ny François Labanany tamin'ny mpanao gazety. Hitantsika jiaby ny zavatra nandalo omaly rehefa voa depôzy ny kandidatira dia nisy amin'izay ny fanamborana tsy hay nino antony fa tsika lefa any Antananarivo zegny amin'ny paka any Antananarivo fa avo nivadika ireo ihany fa tsy avaofa koa fa amin'ny fotoana manaraka zegny ny andehanana any. Zegny zegny ny zava-misy eto dia misaotra tsika vahoaka jiaby na avy naotro amin'ny raha tsirary ny nandalo tamin'ny tenako. Za moa nagnanaovandrosy fa mijazy eo matoky fa ny fihetsika izay nasehonareo jiaby io olo araiky atsehika mankasitrika amintsika jiaby na avy nagnotro ny tamirana na tranga fahatelo, tranga fisamborana ny benitanana ny Diego, benitanana ny Antsiranana. Mety ho gaga antsika hoe fa maninona no nampidirina amin'ity afera ity ny benitanana ny Diego. Satria ny antony dia izao, saika nitovitovy tamin'ny tranga anankiroa teo aloha ny tranga fisamborana ny benitanana ny Antsiranana Jean-Luc Djavozar. Mitovitovy tamin'ireo tranga anankiroa ireo ny fomba nisamborana azy sy ny antony nisamborana azy. Izy rahateo moa efa misy feo mandeha hoe mety latsakofidiana solombavambahoaka. Betsaka ihany koa ny vahoaka ny Antsiranana mangataka ny filatsakofidiana solombavambahoaka. Dao arantsika, roa herinandro mialohan'ny farafanaterana ny tontantaratasy filatsakofidiana solombavambahoaka nosamborona ny benitanana ny Antsiranana tany amin'ny distrikan'ny Maivatanana. Tsisy nafantatra inona ny antony nisamborana azy fa nisamborona tsotra izao fotsiny. Vokatr'izany, tezitra ny vahoaka ny Diego, tezitra ny vahoaka ny Antsiranana ary nametra-panontaniana hoe inona ny antony nisamborana ny benitanana. Naneho ny atezera ny vahoaka ny Antsiranana tato anatin'ny tambazotserasera Facebook. Naneho fa tsy mankasitraka ny fisamborana ny benitanana an'izy ireo satria benitanana Djavozara ity dia anisan'ny benitanana nahavita indrindra tao amin'ny tampon-tanànan'ny Antsiranana. Fa ny zavatra mampiavaka azy tamin'ireo tranga teo aloha, ny vahoaka ny Diego na vahoaka ny Antsiranana dia tsy nisy nidina an-dalambe na iray azy fa izy ireo dia naneho natezeran'izy ireo tato anatin'ny tambazotserasera ihany. Ankoatr'izay, tsy nisy reaction
naton ray aman-dreny tao amin'ny faritra antsiranana. Tsy nisy reaction ihany koa izy ireo mpiara-miasa aminy ao amin'ny commune urbaine antsiranana. Mahalasahiratra tokoa. Araka izany, tsy fantatra hatreto na velona na efa maty ben'ny tanàna ny antsiranana sanatrin'izay. Tsy misy mahalala ny toerana misy azy ankehitriny. Tsy fantatra na nalefa any Antananarivo na notazomina ao Maivatanàna. Tsy misy mahalala izany. Roa herinandro taty aoriana, misy gazety mivoaka ny antony nisamborana azy. Tsinona izany fa nosamborina noho ny afera kolikoly ary ho atao fanadihadiana any amin'ny paka. Vondrona maleo tena misahana ny ady amin'ny kolikoly any Antananarivo. Raha jerena akaiky ity gazety ity dia tsy fantatra hoe gazety inona ity. Tsy fantatra iza nanoratra azy, tsy fantatra gazety ohatranahoana ny namoaka azy. Midika izany fa karazana fanampenam-bava. Karazana gazety nosoratana fahatany mba hamaliana ny fanontaniana mipetraka ao anatin'ny vahoaka Diego. Amin'ny fotoana itenenantsika izao dia tsy fantatra hatreto na any ampigadrana ny ben'ny tanàna antsiranana na notazomina tsotra izao fotsiny. Ary mbola baraingo ngeza be ihany koa, mbola velona ve izy sa maty. Eto mpamaranana dia izao. Raha nanaraka ankaiky ireny tranga niseho tamin'ny toerana telo samihafa ireny isika dia mahita fa saika mitovitovy ihany ny fomba nisamborana azy ireo, ny antony nisamborana azy ireo. Kandida solombavam-bahoaka any amin'ny distrikan'ny Vangaindrano, Mahavitara Silvestre, nosamborina tamin'ny tsy misy antony. Toy izany ihany koa ny kandida solombavam-bahoaka tao Nosibe, Arosy Namiandrazana François na François Labanane. Toy izany ihany koa ny ben'ny tanàna ny antsiranana, Jean-Luc Djavozara. Efa manao fitakiana ny vahoaka izay vao milaza izy ireo hoe misy afera kolikoly izay mahavoasarinitro azy ireo ka tsy maintsy atao fanadihadiana any amin'ny paka. Vondrona maleo tena misahana ny kolikoly any Antananarivo. Fa ny vaovao tsara hatreto dia tafavoaka soamantsara i François Labanane. Fa ny mampalahelo anefa mbola tsy hita mandraka ity androany ny ben'ny tanàna ny antsiranana. Tsy fantatra na mbola velona na maty. Tsy fantatra na any amin'ny toeram-pigadrana na any amin'ny toerana tsy misy mahalala. Inoana fa mbola velona izy, inoana fa mbola miaina soamantsara izy. Mampalahelo ihany koa ny vaovao farany izay voaray mahakasika ny kandida solombavam-bahoaka any amin'ny faritry Vangaindrano, Mahavitara Silvestre. Nahidram-ponja vonjimaika eny Antanimora ho maly arivo izy, araka ny voalazan'ny gazety TV Presse Madam. No ampangaina ho nanao fanodikodiana mbola mpanjakana teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Mampalahelo. Mampalahelo ny toejava-misy eto amin'ny firenena. Ety amin'ny farany, tsara ihany raha lazaina ny fomba mahitsy mahakasika n'ity fanagadrana ny olona ho tokony solombavam-bahoaka ety. Raha misy ny olona tokony hanaovana fanadihadiana mialohany anaterana taratasy filatsako fiadiana solombavam-bahoaka dia ireto olona ireto ny tokony any amin'ny lisitra voalohany. Ministra Lalatiana Rakotondrazafy, Lanto Rakotomanga, Naivora Olodinina, Tinoka Roberto, Maharante Jean de Dieu sy ireo kandida maro hafa. Amin'ny ankapobeny, ireo kandida rehetra milatsaka amin'ny anaran'ny vondrona IRD na Imrara ankehitriny ny tokony hanaovana fanadihadiana voalohany mialohany hanao fanadihadiana n'olo-kafa. Iaraha mahalala eto amintsika, rehefa mpanohana ny fitondrana ianao dia tsy azo kitikitihana ary tsy misy izay mahahory anao. Afaka manao izay tiana atao satria ny lalàna dia natao ho an'ny olona manohitra ny fitondrana. Natao an'ny olona tsy miaradia amin'ny mpitondra fanjakana. Mampalahelo ny zava-misy fa ahoana moa ny atao? Izay ny zava-misy eto amintsika. Ary izay ihany koa nentintsika mamarana ny videontsika androany, aza dino misabone sy manisy jaman'ny videontsika amin'ny manaraka indray.